ankafiziny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit sady matsiro mampazotomana ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. iaino tanteraka ny lalao naiza naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Betplanet manolotra anao ny le JT. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Technospark 5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. ankafaliana indray tokolasy tompoko vavy no hididiana ny tokantranonao ary anasananao ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany atotranao avy hatrany ary ny lohateny-baovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Mielatra ny vaovao famoverina miomby eto Madagasikara ny tsy mikaretina Covid-19. Mifarana androany ny feptom-piasany ireo mpikambana sivy mianadahy eo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana. Mitaky ny hanafoanana ny fampizarana asa indray an'ireo mpiasa maniry hijanona ho mpiasan'ny samivay ireo mpiasa teo aloha. Tsy ampy ny fitaovana ampiasaina amin'ireo hôpitaly mandray an-tanana ny Covid-19 ao Toamasina sy Mahajanga. Anisan'ireo satria-baovao arahanao atao anatin'ny le JT ireo ary dia mbola anasananao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Fa mielatra ny vaovao famoverina miomby eto Madagasikara ny tsy mikaretina Covid-19 miamiverina matao ohatra toy ny tany eritaona tahaka izao ny ankamaroan'ireo olona izay sendra ny fandraisam-peo ny le JT amin'ity androany ity. Araka ny fampitam-baovao voaray ahitana tranga vaovao 100 isan'andro amin'izao fotoana izao eto amintsika. Miverina misava ireo tsy manao aro vava-orona eny an-dalambe ihany koa ny mpitandro ny filaminana mitaky ny amoahana isan'andro ny atotanisa ofisialy toy ny teo aloha indray ary. Araka izany ireo olom-pirenena izay sendra ny mpanao gazetinay Iana Rabarosy Anjara Kotonoreny tamin'ity androany ity. Tranga vaovao 100 isan'andro indray no hita eto amintsika amin'izao fotoana izao araka ny angom-baovao voaray nambaran'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Avy eto Antananarivo no maro anisa ary azo lazaina ho ivon'izao fiverena ny valanaretina Covid-19 miparitaka izao indray. Matahotra ny ankamaroan'ny olona satria eritaona toy izao indrindra no niatombohan'ny coronavirus nirongatra teto Madagasikara ary nahafatesana olona maro. Zareo aloha tsy dia natahotra fa nijery Antananarivo miparitaka dia lasa koa miparitaka varesaka. Mila fitandremana fotsiny zany zava-dehibeko. Izay zany toromarika rehetra zany tokony arahana daholo tena maro. Rehefa tena tonga tokoa zavy moa tsy hatahotra. Za aloha zany tsy matahotra an'le hoe Covid-19 fa ny fiarovako an'ny tenako zany ny ataoko be dia be dia tokony samy aro an'ny tenany zany ny olona. Fa raha mbola hiverina confinement zany tsika zany tsy manana vola hoentina amin'izany confinement zany dia aminazy zany tsy sakoatra ny hoe miaro an'ny tenanao ianao zany amin'ny aretina e. Fa tena misy rehefa atahorana satria maheno manko izay hoe ny ankizikely koa lasa misy lasa hoe vo ohatra izany moa marefo etsy an-dany moa fa misy foana matetika fa tsy afa-tsy ny hoe fitandremana zany hoe manao cache-bouche dia raha azo atao ihany mihiboka aloha ao an-trano tsy tena hoe zavatra tsy important ny voana ny trano dia aleo petraka ao an-trano.
manomboka misambotra ary mampatsiahy ny tokony hanaovan'ny olona tsirairay ary vavaorona tsy tapaka eny an-dalana ihany koa ny mpitandro ny filaminana. Mitombo ny aiain'ny olom-pirenena rehetra, mangataka ny amoahana isan'andro ny antotanisa tena marina sy ofisialy toy ny nataon'ny profesora Volortina Anta teo aloha. Araka izany izy ireo. Tena ilaina be dia be satria ilay olona zany ohatranay zao mpivarotra etỳ amoron-dalana dia ilainay zany le famerenana an'le totanisa ohatry nataon'le dokotera iny satria izay hariva vao mody dia tsy mahita tsy mahafantatra zany ohatry ny ahoana zany ny salanisan'ny ny aretina sy ny olona maty sy ny olona tena hoe cas grave. Eny tsara aloha zany raha averina satria ilainy zany satria mba hitandremana ny tena marina. Tena mety tokony verina ary iny atotanisa iny hoe zao no hoe avoaka zany hoe atotanisa zao marary zao mata dia mba ahafahany rehetrarehetra mitandrina ny fahasalamany satria fitandremana fahasalamana zava-dehibe. Isan'ireo mailo amin'ny toedraray eto an-toerana ihany koa ny maso ivon'ny Japon izay nampitsahatra tamin'ny ora farany ny hetsika saika ataon'izy ireo rahampitso noho ny tahotra ny fiparitahan'ny tsy mikaretina coronavirus. Fa tsy ampy ny fitaovana ampiasaina amin'ireo hopitaly mandray antanana ny marary ny Covid-19 any amin'ny faritra isan'izany any Toamasina sy Mahajanga. Mitombo isan'andro anefa raha ny fanazavan'ny mpitsabo any an-toerana ny ireo marary ny Covid-19 raisina antanana any amin'ireo hopitaly ireo. Ao Toamasina izao dia misy 20 ireo manaraka fitsaboana ary 60 ao any Mahajanga any. Manao antsoavo ny fitondram-panjakana araka izany izy ireo mba anaovana lahara-pahamehana ny fitsaboana mahakasika ny Covid-19. Anisan'ireo mpandraharana mony ainy vokatry ny Covid-19 iray azy Bardey karana mizaka ny zom-pirenena malagasy. Tao amin'ny CHU La Réunion izy no nanaraka fitsaboana. Manana orinasa maro eto Madagasikara sy any amin'ny nosy La Réunion iray azy Bardey. Mpanondrana ireny langilangy ireny tao nosy be Elvilla ihany koa izy fomba fahavelony. Fanondranana izay miantoka ny 520 isanjato ny filany eo amin'ny tsena iraisam-pirenena raha ny fanazavana voaray. I La Réunion izay ahitana marary ny Covid-19 misy 570 ary maty ny aretina misy 12 voamarina tao anatin'ny 7 andro izay. Anisan'ireo tsy mbola afabela amin'ny ady amin'ny Covid-19 ihany koa etsy ankilan'izay Madagasikara. Misedra olana ara-pitaovana ny mpitsabo any amin'ireo hopitaly any amin'ny faritra. Mitombo isa ireo marary kanefa tsy maharaka ny fitaovana ampiasaina. Toa ny CHU Morafeno sy ny CHU Analakninina ao amin'ny Toamasina ary ny CHU any Mahajanga izay mitaraina noho ny tsy fahampiana fitaovana famelomanaina na ny oxygène sy ny fanafody samihafa. Mitotaly 20 ireo manaraka fitsaboana ao Toamasina raha nisy farany voaray tamin'ny alatsinainy lasa teo. Raha toa ka niakatra ho 60 kosa ao Mahajanga. Marina tokoa ny eto amin'ny hopitaly be Analakninina Toamasina fa hopitaly lehibe mandray ireo tratra amin'ny Covid-19. Ankehitriny tena misy ato ary tena misy ny androantsika miresaka dia 12 izao. Amin'ilay 14 no azo atao amin'ny fitenina hoe forme grave. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana ny solombam-bahoaka ao Toamasina mba hanao lahara-pahamehana ny fitsaboana ny Covid-19. Tsy vita ny fisorohana irery hoy izy ny tsy mikaretina ka anisan'ny sosikevitra narosiny ny anafarana ny fampiasana vaksiny miady amin'ny Covid-19. Mangataka fitondram-panjakana filoham-pirenena sy ny prime ministre mba hijery akaiky ny kany Tamatavy ka sasany mety mitovy amin'izany fa za maika ho an'ny kany Tamatavy satria herintaona lasa ohatran'izao efa simba ny scanner hatramin'izao mbola tsy amboary. Dikan'izany tsy lahara-pahamehana le fitondrana zany ny fahasalaman'ny vahoaka ny Toamasina. Tsy azo ekegna zany. Omaly nanolotra fitaovana fidiovana sy fanadiovana ary fiarovana ireo mpitsabo amin'ny CHU Analakninina sy Morafeno Toamasina ny gouvernemanta amerikana nandritra izay fitsidiany tany atoerana izay no nanaovany ireo mpitsabo antsovonjy amin'ny fitondram-panjakana malagasy mba hanampy amin'ny fitaovana ampiasain'izy ireo hitsaboana ny marary ny Covid-19 any Toamasina.
Fa mifarana androany fempitom-piasana ireo mpikambana misa sivy mianadahy iny anivony fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana na ny HCC izany naharitra 7 taona io fempitom-piasana io ka tamin'ny 12 ny volana martsa 2022 no nanao fianianana ny filoha teo aloha Jean-Éric Rakotoarso anendry ny mpikambana vaovao ary ny filoham-pirenena mijanona mampandehatra raha kosa ireo mpikambana teo aloha mandra-piaviany ny fotoana izay anoloana azy ireo izay. Ny andininy fa 4 amzato ao amin'ny lalam-panorenana no mametraka fa miisa 7 ny mpikambana ao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ary maharitra 7 taona ny fotoam-piasana tokana hananan'izy ireo. Jean-Éric Rakotoarso no filohan'ity andrim-panjakana ity nanomboka tamin'ny taona 2024. Anisan'ireo olona 3 no tendren'ny filoha Rajaonary Mampianina ny tenany, hanendry olona 3 hafa kosa ny filoham-pirenena ankehitriny Andry Rajoelina ary efa niantso fivoriana tsy ara-potoana ho an'ny 17 ny volana martsa izao hampanendrena ireo mpikambana 2 avy ao amin'ny antemeram-pirenena sy ny antemeran-dolona ihany koa ny fitondrana. Mameno isa ho 7 kosa ireo mpikambana 2 ho tendren'ny filan-kevitra ambonin'ny fitsara na ny CSM. Tsy mbola voafaritra ireo olona ireo ankehitriny ka mandra-piavina izay fotoana izay no ahafahan'ireo mpikambana ankehitriny mampandeha ny raharaha ao amin'ny HCC aloha. Anisan'ny anjara asan'ny HCC ny mandinika raha mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ireo fanarahana iraisam-pirenena miaraka amin'ireo diny amandalana laniny anivon'ny antenimera rotonta na koa avoakin'ny fitondrana. Anisan'ny andraikiny ihany koa ny mitsara ny fanolalana misy eo amin'ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka ary fifidianana loholona. Eo amin'izay raharaham-pirenena izay hatrany tsy vahaolana ny fanonganam-panjakana avy hatrany indrindra amin'izao krizy mafy andalovan'ny firenena izao ny antoko UNDD mpiara-dita amin'ny filoha teo aloha Izafy Albert izay nanangana ny bureau politika vaovaon'ny antoko ihany koa tamin'ity androany ity asavadrano ny raharaham-pirenena ka tokony hiara-misalah ny rehetra hamadika ny pejiny fantrany ity tanindrazana iombonana ity. Raha tsy misy mihaino kosa nefa izao fangatany antoko izao dia heverina ihany ho izy ireo ny isiany fanonganam-panjakana araka ity vaovao izay entiny Ainara Barsosy anjara kotonorainy amintsika ity. Taoriny nalasan'ny profesora Zafy Albert filoha-mpanorona ny antoko UNDD sy Dr Emmanuel Rakotovahiny filoha nasionaly. Ny joro indray ny bureau politika vaovao ny antoko UNDD izay ahitana mpikambana 4 ka ny ministra teo aloha sady mpampianatra mpikaroka tao amin'ny ENS Manoro Regis no mitazona ny andraikitra maha-sekretera jeneraly azy no sady miandraikitra ny toeran'ny filoha nasionaly mandra-pavita ny kongresy manaraka. Amin'ny maizy azy araka ny foto-kevitra ny sotoavina ary ny etika politika ny taizana ny mpikambana ao aminy sy nolovany tamin'ny professeur Zafy Albert dia tsy afaka hitazam-potsiny an'izany ny antoko UNDD. Mahatsiaro tena ho manana zo sy andraikitra hijoro sy hitondra ny anjara birikiny amin'ny fiatrehana sy fitadiavana vahaolana amin'izany ny antoko UNDD. Nanao fanambarana ihany koa ny antoko UNDD androany fa tsy hitaza-potsiny amin'ny toetra raha misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana. Tsy miombon-kevitra amin'ny hetsika ataon'ny mpanohitra ihany koa nefa ny antoko UNDD saingy mangataka ny fiarah-miasa amin'ny fanjakana sy ny hery velona rehetra. Azo heverina ihany ny tokony hanovana ny fitondrana ankehitriny hoy ny antoko raha toka minitsy mihaino ireo vahaolana ny fitondram-panjakana. Ny antoko UNDD dia misintona ny saintsika ary tsy misalasala ny milaza fa amin'izao krizy mafy diavin'ny firenena ary mbola ahina ho mafy dia mafy izao dia tsy vahaolana ny fanonganam-panjakana nefa manindry mafy ihany koa nefa ny antoko UNDD fa asa vadi-drano ny raharaham-pirenena ka ndao isika rehetra hiara-misalaha hamadika ny pejiny fahantrany ity tanindrazana iombonana ity.
manao antsoava amin'ny filohan'ny repoblika sy ny fitondrana izay tarihiny araka izany ny antoko UNDD handray ny fepetra rehetra ametraka filaminana sy fampihavanana maharitra eto amin'ny firenena. Famitaky ny anafoanana ny fizaran'asa ireo mpiasa maniry hijanona ho mpiasa ny samva ireo mpiasa teo aloha fepetra isan'ny nambatra ny komina fa fahafahana mitazona ireo mpiasa teo aloha amin'ny asany tsy maintsy anaovan'izy ireo fizarana asa mandritra ny embolana ao amin'ny samvatra ny fanazavany ny fisemare tsy mandany fandaminana ireo mpiasa saingy mitaky kosa izy ireo ny ampiarana ny zony tao amin'ny samvary dia hoetiny na fanirisoa rivinirina tekaleo ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity ary ny andindinina izay. Miverina manao andranasa mandritra ny enim-bolana indray ireo mpiasan'ny samva maniry ny hiditra ao amin'ny SMA raha ny fepetra no raisin'ny talen'ny samva androany. Ny tsipaka izany ireo mpiasa sy ny eo anivon'ny fisemare satria misy amin'ireo mpiasa no efa nisehatra tamin'ny hoasy nandritry ny taona maro. Mangataka ireo mpiasa ny mba tsy kitihana ny zo sy ny fifanarahana nampiarina nandritry ny fotoam-piasana izy ireo tao amin'ny samva raha toa ka ho tanteraka ny fiazonana azy ireo ho ao amin'ny SMA. Fanazavana zany ho an'ireo mpiasa zay te ho any amin'ny SMA dia tsy mila mitaky ny zony raha filaza zany fa tonga dia makany amin'ny SMA. Zany hoe zany tsisy mpiasa ho ajanona hono zany na ray zay filazany tao. Fa saingy kosa ireo mpiasa ireo zany rehefa tonga any dia miverina période d'essai indray mandeha zany hoe manao andranasa indray mandeha dia ny zota aty amin'ny samva zany ho foanana zany izy izy satria nareo tsy very asa fa ho an'ny mpiasa very asa ihany raha filazany no mahazo an'izay indemnité de licenciement, préavis, reste congé sy ny sisa tokony hoe ho réglé ny samva aloha le arere rehetrarehetra ny knaps io ny vola tsy voaloha atao amin'ny amity io ny indemnité de licenciement io ny préavis io satria tsy misy ifandraisana izy izy ny samva sy ny le société anankiray zay tantana ny isolon'ny samva. No amafisin'ny mpiasa fa tsy rary ny ireo fepetra no raisina manoloana ny rafi-pitantanana mangataka izy ireo mba ho raisina ho mpiasa raikitra avy hatrany. Efa mpolo taonany maro mantsy no nisehatra tamin'ity asa ity ny ankamarony ka tsy tokony hisy fanandramana intsony. Ankoatry ny trosa mbola tsy voaefa ny samva, maro ihany koa ireo takaitra efa nozakaina saingy tsy nisy natsapa akory izany raha ny nambaran'ny solotenan'ny mpiasa. Le iova le izy nefa tsisy fijerena anovana mpiasa mihitsy. Raha fanandeha ny resaka atao efa maty zany zao ty dadabe samva ty dia andovana azy le assainissement vaovao. Raha ohatsy zay ka mbola averina hanao testa, averina hanao période d'essai indray angamba tompoko tsy mety fa tokony hoe raha fa permanent zay dia permanent koa zay ary ny temporaire engavinay makarina permanent. Raha ohatsy ary zany ka tsy andohany io izy aloha tonga zany dia mba raisiny ty le zafikelina samva ty ary ireo le sosy ireo dia afaka zay manaraka makany zay tsy andahan'le tsy asa any zay vonona ny asa. Ankoatra izay nisy boky mirakitra ny tombotsoan'ny mpiasan'ny samva izay natonta tamin'ny taona 14 tsy naseho anefa izany raha tsy izao foanana izao ny samva. Mangataka fihaonana amin'ny talian'ny samva ny amin'ny famaliana ny fitakiany rety farany amin'izao tranga izao itsy ankilany ijoro iary ny mpiasa sy ny zony hatrany eo anivon'ny fisemare. Fa tany lova izay efa niorenana tsena ampolo taona no nisy ny varotra tetsy amin'ny 17 hektara efa totosa ny varotra teo amin'ny rotota ka ny roso avy hatrany tamin'ny fandravana ny tsena ireo milaza ho tompony vaovao androany. Tsy nitaza-potsiny anefa ireo mpandova fa nampiakatra ny raharaha tany amin'ny tribonaly manoloana ny vola miasa tsy mitovy eo amin'ny rotota nefa resy lahatra hatrany ny tompotrano manao antso avy izy ireo noho izany amin'ny tokony hijerena akaiky izao raharaha izao. Nandritry ny fotoana maro no nivarotan'ireo mpandova teo amin'ity tsena ety 67 hektara ity saingy izao nisy ny varotra izao ka misy mitsangana ho tompony vaovao indray. Efa ela no niaka nidina teny amin'ny tribonaly ny raharaha. Androany kosa roso tamin'ny fandravana ny tsena ireo milaza ho tompony vaovao miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana maromaro. Ankoatra izay
faritra kely ihany no voalaza fa tafiditra ao amin'ny tany novidian'izy ireo saingy amin'izao ny tsena manontolo mihitsy no lazainy fa azy. Nividy tany le olona eto amin'ny ilanay dia dongin zareo hatramin'ity tsenanay ity zany hoe tafiditra namidin'ny olona tamin'le izy dia efa nisy nefa fiakaran'ny fitsarana tety dia zao zany lasa misy parti kely zany lazainy zareo fa anazy ao tafiditra tamin'le tany novidiny dia zao zany misy didi-pitsarana mivoaka dia lazaina fa anazy ambakin'le tsenanay izay ivelomanay zany io dia mitondra géomètre ary zareo zao tsy voavoalohany géomètre netiny na mpitsara netiny na wise netiny ireo fa efa be da be ataontsika hoe fito na enina eo zany efa netiny teto amin'ity toerany ity dia tsy nisy zavatra nanjary foana satria mbola any amin'ny tribunal le raharaha dia ankehitriny mitondra an'ireo force be da be ireo izy zao analanay mihitsy zany ny atao hatramin'le tsena fa tsy le parti kely divana fotsiny fa hatramin'le anay any misy titranay. Tany mpanjakana ity tany ity saingy efa nangataka lalana ny ampiasa azy ny ray aman-dren'ireo mpandova tany aloha ary nahazo alalana ara-dalàna ao amin'izany. Nangataka ny hividy azy kosa ireo milaza ho tompony amin'izao kanefa no lavin'ny mpandova. Miisa 4 mianada ireo mpandova no mivelona amin'ity tsena ity. Tamin'ny mpanjakana io tompo faneninay no nangataka azy hovidiny zareo le parti fivelomanay dia tsy nety zay satria vola 30 millions de francs malgasy nomenanay amin'io tsena io dia tsy mety zany satria fivelomanay ao 4 mianada azy mivelona ao amin'io manambady aman-janaka daholo. Manoloana izany mangataka ny fahefana maefa amin'izao raharaha izao ireo mpandova satria miankina amin'io tsena io ny fitadiavany raha ny fanazavan'izy ireo. Teny an-toerana moa ireo olona ny vidin'ny tany saingy tsy nety ny tafa tamin'ny mpanao gazety. Fa mahasarika olona ny findramam-bola amin'ny banky na ireo mpampindram-bola madinika nanomboka tamin'ny nisian'ny krizy ara-pahasalamana nahita mpiakarany teo amin'ny 20 isanjato eo amin'ny ankapobeny ny fanatonana ireo sapan-draharaha fampindramam-bola ireo raha nambarany ireo tompon'andraikitra avy amin'ny fampindramam-bola madinika saika ny 70 isanjato ny ireo izay nindram-bola teo alohan'ny krizy kosa ary no nahita pahasahiranana tamin'ny famerenana izany ary teo arahantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Noho ny tsy fisian'ny tohana nomeny fanjakana tamin'ny ankamaroan'ireo sehatra tsy miankina manara-dalàna na tsy vokatry ny Covid-19 dia nahasarika olona kokoa ny findramam-bola amin'ny banky sy ireo fampindramam-bola madinika. Nahita mpiakarany tandreo olona roboka amin'izay findramam-bola izay nanomboka hatramin'ny fihiboany ireo mpandraharaha madinika no tena marisika. Raha hoe hiteny ambany vangin'ny mpanjifa angamba dia tao anatin'izay fotoana izay ny tombo teo amin'ny 20 isanjato raha ampitahina tamin'ny tany mpanjifanay teo aloha zany ny mpanjifa na teo amin'ny sehatry ny microfinance na tamin'ny service financier numérique. Hoe ohatran'ny secteur financier teto Madagasikara rehetra tsy afaka niala tamin'ny resaka fahasahiranana teo amin'ny recouvrement de prêt na hoe ny fitakiana vola satria raha malala ny impact an'ilay crise économique teo amin'ny tsirairay na ataoko hoe ny mpanjifa zany na ny client entreprise ihany koa tetsy andany koa nefa dia nisy zany ny paikady tsy maintsy napetraka izay nentinay nandrindra ny crise taorinan'ny Covid-19. Ireo mpanjifa ny banky mipetraka an-tanan-dehibe tahaka ny eto Antananarivo no maro anisa tamin'ireo nangataka fanemorana na fanalefahana ny fandoavana vola nindramin'izy ireo raha ny tatitra. Ankoatr'izay dia nanano sarotra ihany koa ny fitakim-bola ho an'ny sehatra sasantsasany mifandray mivantana tamin'ny fihiboany sy ny fikatoana ny sistany. Miankina amin'ny mpanjifa tsirairay araka izany no ikaroan'ireo mpampindram-bola vahaolana anamaivanana ireo mpanjifa hitsinjovana ny tsy hahafaty antoka ny banky ihany koa. Anisan'izany ohatra ny secteur resaka tourisme, secteur ny resaka transport ary ny resaka hôtellerie. Fantatsika fa ireo secteur ireo dia tsy afaka niasa nandritra ny confinement. Ankoatran'izay anefa nisy sehatra na secteur izay azo lasaina hoe tsy te voadona mafy tao anatin'ilay izy ary azo tenazona teneny hoe ny roborobo ihany koa na dia nisy ary ny pandémie azo indihana amin'izany ohatra ny sehatry ny varotra PPN
ny resaka famokarana na hoe resaka agriculture sy ny élevage tsy de voatona mafy tao anatin'iny vanim-potoanany Covid-19 tamin'ireny vanim-potoanany Covid ireny tsy afenina fa misy ny client tonga manantona anay mangataka hoe raha hena na ahemitra arakaraky ny zavatra mahazo any zareo dia ohatr'izay ihany koa mitretena ia satria tsy maintsy manao analyse izahay au cas par cas le izy ahafahanay miserer ihany koa ny société anay moa zany en première essence de microfinance. Manoloana izay fahamaroan'ireo mpanjifa mihazakazaka amin'ny findramam-bola izay dia ny PAMF no nametraka voalohany chatbot fifanankalozana manafaingana sy manamora kokoa ny findramam-bola amin'ny alalan'ny fampiasana teknôlôjia ny vaharany hitatsainy teknôlôjia mandray mivantana sy mamaly ny filan'ny mpanjifa eo amin'ny findramam-bola mialohan'ny anaovana fifanarana mivantana amoahana izay vola izay. Fa nandritra ny herinandro lasa teo izao no nisy taratasy atao petra-drindrina miparitaka ho toliara. Taratasy izay raha ny fampitam-baovao ary amin'ny tompony andraikitra eo anivon'ny faritra Atsimo andrefana dia manaratsy sy mitory fiantsona fankalana an'ireo olom-panjakana Isatsoakaziny avy ao Toliary. Manoloana io ary dia nanao fanambarana ny solotenan'ireo ray aman-dreny avy amin'ny foko 20 ao Atsimo andrefana izay miantso fitoniana sy fampanajana ny soatoavina malagasy. Manoloana ny tracte sy ny serasera Facebook na ely eto an-tampon-tanàna ny Toliara izay manevateva maniratsira an'ireo zanakaya mpitondra fanjakana mahefa izahay ray aman-dreny foko 20 eto Toliara dia manameloka ny fihetsika mamoa fady sy manimbazimba ny fomba mahamalagasy indrindra fa ny lilitsika bakatimo atoy koa manainga atsika mba hijery sy hanaza ny lilindrazatsika lily tsy avono lily tsy vonoe saotra. Faliana amin'ny fampiroboroboana ny fiarovana ny tontolo iainana ny mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo hitomby indray ny faritra maitso ahafahan'izy ireo mialokaloka sy misitraka tontolo iainana madio amin'ny alalan'ny tetikasa campus vert ampitomboana ny ala ho akato sy ametrahana zaridaina botanika eny amin'ny toerana izay afaka anaovana izany. Isan'izany ary ny teny ampitifirana akato izay novoleny ireo mpianatra azo tamin'ity androany ity ary isan'ny nanatrika izany ny mpanao gazetinay Iana Rabarsoa Anjara Kotonorainy. Mandray anjara mavitrika amin'ny fampiroboroboana mivantana ny fiarovana ny tontolo iainana ny mpianatra iny Ankatso. Misy ny tetikasa izay nataon'izy ireo entina hantarana ny faritra maitso eny amin'ny anjerimanontolo izay antsoina hoe campus vert. Hijerena ireo toerana mbola afaka volena hazo sy hanamboarana zaridaina botanika ahafahan'ny mpianatra misitraka tontolo iainana madio sy milamina. Tontolo iainana zany amin'izay na le infrastructure verte zany espace vert dia ahafahan'ny ankizy mpianatra zany sady makaina izy na afaka mianatra connecté misy wifi zany eny amin'le jardin rehetra ao apetraka amin'izay lafin'izay. Araka ny voalazako teo ny andiany faharoa no nataontsika androany fa ao anatin'ny campagne de reboisement zany amin'ny fandaminana azy dia mbola misy andiany fahatelo dia famaranana. Teny ampitifirana androany no toerana nahafahan'ireo mpianatra nanatanteraka izany. Zanakazo isan-karazany miisa 200 no novolena teny an-toerana ary tonga nanampy ireo mpianatra ihany koa ny mpampianatra sy ny mpandrarà ary ireo mpikambana eo anivon'ny fiadidinany Universiten'Antananarivo. Manohana ity tetikasa campus vert ity ihany koa ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra.
Fa misy ny tolotra manokana omeny bebe abord ho an'ireo izay mividy ny lalao lego mividy amandritra ny 2 volana izany mividy iray dia mahazo 2 maimaim-poana sady misy ihany koa ny lalao azahoana PS5 manomboka rapitso sabotsy hitantsika izany eny amin'ny tranombarotra bebe abord eto Antananarivo arahantsika ary. Faly miarabantsika rehetra izahay eto amin'ny bebe abord Sital Korondrano. Izahay dia manana offre lehibe atolotra ho anareo mpanjifa ny Lego. Izy io dia promotion un acheté 2 offerts pendant 2 mois be izao. Izany hoe ny Lego dia natokana ho an'ny zaza eritaona sy tapany ka hatramin'ny olon-dehibe dia afaka milalao anazy io. Izy io dia jeu de création izany hoe briques maromaro atambatambatra mba azahoana zavatra anankiray. Izahay dia manana karazana Lego maro, thème maro samihafa. Ao ny Lego Duplo, briques ngezangeza izy io tsy atahorana hoe ho an'ny zazakely Ao ihany koa ny Lego Disney ahitana princesse maro samihafa. Ao ny Jasmine, ny Moana. Ao ihany koa ny Lego Creator izay 3 en 1 samihafa n'izy io Lego io 3 en 1 afaka ampiasaina zany, afaka vadibadika 3 en 1 araka io sary io. Lego Harry Potter reto ambony reto misy karazany maro samihafa mihitsy izay film moa izy io dia niezahana hoe natao Lego mba hanomezana fahafampo an'ireo tia Lego rehetrarehetra. Ankoatran'ilay Harry Potter teo dia super héros Lego super héros Marvel izy io misy ahitantsika ny Spiderman, Scorpion, misy karazana maro samihafa zany io koa misy aginy 8-14 ans zao izy ity. Ao ihany koa ny Marvel Avengers fotsiny indray 8 ans et plus izy io. Ao ihany koa ny super héros Batman. Ankoatran'ny Batman dia misy coffret ana Spiderman fotsiny indray Ankoatran'ny Spiderman dia ao ihany koa ny coffret ana Black Widow. Eto am-pamaranana zany dia manentana anareo ny ekipa bebe abord mba hanjifa Lego. Manana 2 volana be zao nareo anaovana chaty amin'ny bebe abord sady mividy iray nareo mahazo anankiroa. Ankoatran'izay miandry anareo ity cadeau be ity loka voalohany indrindra PS5 izy ity io zany ny azon'ny loka voalohany indrindra. Fa mila mitsidika ny page bebe abord zany nareo isan'andro ahitanareo an'le jeu. Ny tena fandehan'le jeu zany ohatra ny hoe manao jeu manangana Lego anankiray nareo, ohatra ny ty teknika ty ohatra dia manao environnement par rapport an'izay nareo dia alaina sary le izy dia publienareo ao amin'ny bebe abord zany, identifienareo bebe abord dia c'est be j'aime indrindra zany no mahazo an'le loka voalohany indrindra. 3 karazana le loka voalohany indrindra PS5 dia le loka faharoa ty Lego teknika ty ty tsara be ty à partir de 18 ans zany vao afaka milalao anazy ty dia loka fahatelo ity veu créator ty. Io zany loka miandry anareo zay manaraka le jeu Lego aty amin'ny bebe abord. Ny bebe abord zany misy maro eto Antananarivo ny lehibe indrindra bebe abord Sital Korondrano ny faharoa bebe abord La City ao amin'ny rez-de-chaussée dia fahatelo bebe abord amin'ny Tana Waterfront dia fahaefatra bebe abord Smart Tanjombato. Dia manentana anareo zany anaraka anay amin'ny pagenay Facebook magasin bebe abord sy tsidika ny magasin rehetra bebe abord.
Fa folo tapitrisa ny fatrana vaksiny no vokarin'ny Chine iadina amin'ny Covid-19 ho an'ny firenena andalam-pandrosoana ny ainga avy amin'ny fangatahany OMS ny fanapahan-kevitra raha araka ny fanambaran'ny ministry ny raharambahiny any an-toerana. Efa niroso tamin'ny fampiasana ny COVAX kosa ireo firenena andalam-pandrosoana aty Afrika ankoatra ny Madagasikara tsy anjarany firenena tsirairay anefa ny manapa-kevitra na ampanao vaksiny na tsy ny olona ao aminy. Fatrana vaksiny COVAX 900 tapitrisa no natokany Chine ho an'ny Afrika iadina amin'ny Covid-19. Folo tapitrisa amin'izay vaksiny COVAX izay ny an'ny firenena andalam-pandrosoana ka voakasika izany Madagasikara. Ampoan'ny firenena misy 350 ny fatrana vaksiny an'ny Chine ho zaraina amin'ireo izay mila izany araka ny fanazavana. Ho an'ny Madagasikara manokana tsy mbola ndroso tamin'ny fanafarana na fampiasana vaksiny COVAX ny fitondrana malagasy. Nanomboka ny talata lasa teo anefa ny hetsika fizarana vaksiny COVAX ho an'ny firenena mahantra sy andalam-pandrosoana. Ny sitraka izay aloha i Sierra Leone izay firenena anisan'ny mahantra aty Afrika nahazo fatrana vaksiny roa hetsy avy amin'ny Chine izy. I Tunisie ihany koa izay nanao fangatahana vaksiny COVAX iray hetsy fatra. No mafisy ny mahasovon'ny Chine eto Madagasikara fa mamela malalaka ny firenena tsirairay izy ireo na ampiasa na tsy ny vaksiny COVAX. Fepetra iray no raisin'ny Chine ny anaparitaka ny vaksiny COVAX. Tanjona ny ametrahana ny fitoviana eo amin'ny samy firenena na firenena mandroso na andalam-pandrosoana izany. Anampiana ihany koa ny firenena andalam-pandrosoana amin'ny ady amin'ny Covid-19 izay no tanjon'ny Chine araka ny fanazavana. 770 isanjato ny firenena aty Afrika aloha no efa niroso tamin'ny fanaovana vaksiny ny ponina ao aminy. Eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany mihamafana ny toedrarà ao Birmanie olona 10 no namony ainy tao an-toerana vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo mpanao fihetsiketsehana fidinana andalambe. Nanomboka ny voalohan'ny volana febroary lasa teo izay manohatra ny fitondrana miaramila ao Birmanie. Les images sont captées par une caméra de vidéosurveillance. Namony ainy tao Birmanie. Vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo mpanao fihetsiketsehana ao an-toerana raha anisana avoaka ny ONU nanomboka ny voalohan'ny volana febroary lasa teo ka hatramin'ny omaly alakamisy. Ny isa 10 kosa ireo namony ainy raha omaly alakamisy manokana ary 30 mahery ireo naratra. Manohatra ny fitondrana miaramila ao Birmanie reto mpanao fihetsiketsehana ireto santionany amin'ireo herisetra ataon'ny mpitandro ny filaminana. Ao Birmanie ty oronan-tsary iray niseho tao amina toeram-pisakafoana iray ity. Mitsoka izahay rehefa ilaina izany, tsy manay kosa nefa izahay raha misy mpanao fihetsiketsehana namanay samborina izy ireo. Raha misy iray voasambotra, voamia mitondra olona 100 izahay miara-mitolona aminay. Raha mitoy famonoana sy mifanaovana herisetra tahaka izao dia mihamafy hatrany ihany koa ny hetsika ataonay. Anohy hatrany izahay mandra-pahazonay ny fandresena. Sur le front diplomatique. Mahatratra 2 arivo mahery ireo mpanao fihetsiketsehana voasambotry ny mpitandro ny filaminana ao Birmanie. Etsy ankilany nandefa fampitandremana ho an'ny mpitandro ny filaminana any an-toerana ny ONU. Misy mantsy ny herisetra ataon'izy ireo manoloana ny olom-pirenena tsotra. Ny antsoan'ny fifampiresahana eo amin'ny rotota ihany koa i Chine. Mitoy an'io ny tolona ao Birmanie hetsika izay nataon'izy ireo am-pilaminana toy ny teo aloha araka ny fanazavana. Jusqu'à la tenue de nouvelles élections. Dia iny ankoa no hiampitatsika amin'ny viny meteo na ny vinavina mety ho toetry ny andro ho an'ny raha-pitso izay atolotra ho anao izao. Any amin'ny faritry Diana sy Sava. Ifandiminy raona sy ny masoandro ao amin'ny faritry Diana ho an'ny raha-pitso 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny faritry Sava 30 degré Celsius ny maripana farany ambany ary 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia, Betsiboka. Ho an'ny faritry Boeny sy Melaky dia ifandiminy raona sy ny masoandro izay no mamaritra ny toetry ny andro any amin'ireo faritra roa ireo. Ho an'ny Sofia sy Betsiboka kosa indray dia ifandiminy raona sy ny masoandro. Anorana ihany koa ny andro izay no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny any Sofia sy Betsiboka.
4 ny maripana farany ambany aoboeny raha toka 5 ny maripana farany ambony miela kosa indray 3 ny maripana farany ambany ary 3 ny maripana farany ambony Sofia 4 ny maripana farany ambany ary 3 ny maripana farany ambony 4 ny maripana farany ambany ao Betsiboka ary 3 ny maripana farany ambony ho ananalanjorofo sy atsinanana kosa indray rehefa anjiminy raona sy ny masoandro ary anorana any amin'ireo faritra roa ireo izay no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny akabeny aloatra mangoro 4 ny maripana farany ambany hitoviny amin'ny antsinanana izany 4 kosa ny maripana farany ambany any analanjorofo tafaka tratrany amin'ny 3 ny maripana farany ambony any aloatra mangoro raika amin'ny 3 ho any analanjorofo roa amby 3 kosa ho anantsinanana faritry Bongolava Itasy Analamanga Vakinankaratra izay eto afovoantany amin'ny akabeny dia ny tandrifondrahoana isy ny tandrifondrahoana eto amin'ny afovoantany izay no mamaritra ny toetry ny andro amin'ny akabeny araka izany ny maripana dia nahitana fienana ihany koa 20 ny be Bongolava 20 ny Itasy ho an'Analamanga 17 Vakinankaratra ihany koa dia 17 ny maripana farany ambany. Ny maripana farany ambony ho an'ny Bongolava 20 Itasy 20 ho an'Analamanga 17 ny maripana farany ambony ary mitovy tahaka izay ihany koa ny any Vakinankaratra 17 ho an'Amoromania mahatsiatra ambony dia isy ny tandrifondrahoana izay no mamaritra amin'ny akabeny ny toetry ny andro any Amoromania sy mahatsiatra ambony ho an'ny Orombe fitovonany tsy matsinana dia ifandimby ny rahoana sy ny masoandro afana ihany koa ny andro raha araka izao maripana hitantsika izao any amin'ireo faritra ireo ho any Amoromania izao dia 3 ny maripana farany ambony mahatsiatra ambony 7 ny maripana farany ambony Orombe 7 ary fitovonany 3 tsy matsinana ihany koa dia mitovy tahaka izay 3 ny maripana farany ambony ho an'ny Menabe tsy mandrefa nandroy ary anosy dia ifandimby ny rahoana sy masoandro amin'ny akabeny ifandimby ny rahoana sy masoandro izay tondra hafanana ihany koa amin'ireo faritra efatra ireo ny maripana farany ambony 4 ny Menabe anosy ihany koa dia 4 ho an'ny maripana farany ambany kosa dia hitantsika any anosy 2 Menabe 3 dia izay ihany koa no mamarina ny LEJT tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao ho an'ny raha-pitso indray veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, pro performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Nanolotra ho anao teo ny le JT. Iaino tanteraka ny lalao naiza naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet nanolotra anao teo ny le JT. Luxor, le plaisir du confort. Ankafiziny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao.